Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Tsy misy olona tanteraka eto an-tany na iray aza fa samy mpanota avokoa isika rehetra. Tsy misy nataon'Andriamanitra ho ambonina ho ambany anefa, ary samy mety ho diso avokoa na iza na iza. Raha toa ary ka ny tsy fahatanterahan'ny olona iray no tsy faneraseranao amin'iny olona iny, tsy ho ela dia anyrery ianao. Samy mety ho diso avokoa mantsy isika rehetra, kanefa dia betsaka lavitra kokoa ny fanehona ny ratsy noho ny fanehona ny fitiavana eto ambonin'ity tany ity. Nefa mba azonao an-tsaina sy efa nieritreretinao ve ny fiovana lehibe iseho raha mba hatakalontsika fanehom-pitiavana ny fitsaratsarana ny hafa? Tsy noforonin'Andriamanitra hifankahalan'ny olombelona, ka manomboka anio ary dia andeha isika hizara fitiavana amin'ireo manodidina antsika, araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe: tiava ny fahavalonareo ary manova soa, dia mampisambora ka azakivina amin'inona na amin'inona, dia ho lehibe ny valom-pitianareo ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo, fa izy mora fanahy amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy. Lioka toko fahaenina ny andinin'ny fahadimy ambitelopolo. Aza mamaly ratsy na manao lolompo amin'izay iray firenena aminao, fa tiavany namanao tahaka ny tenanao, izano Jehovah. Levitikosy toko fahasivy ambin'ny folo ny andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Amen. WR feony fanantenana. Asa sy tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Arahaba ombampiraritso no tononao anao amin'izao ora izao. Tafaraka tao anaty fandaharana asa sy tontolo iainana isika arak'ilay fankira famantarana teo, koa dia manasanao anjo izany hatramin'ny farany. Mitohy ny asa. Fa mbola tsy anjaranareo zao fa any akokely. Osy ekoly resy tsy tenenina mihitsy. Osy miresaka amin'ny kouvergelina. Anga hita fa reto mba namany etiko. Ny ankizy mianatra moa ny sasany any an-tsahany e. Dia ahoana bary a? Mandroso e. Ary ndriko ary ty mbola sahirana amin'ny akoho fa aleo amin'ny manaraka ka. Adray mandroso fa seko. Ehe, sady valy zany tsy ao akoriko. Fa nisaika ide davansy azy angay efa ho avy ny izay e. Misy zavatra saika hoantaniko azy mahakasika an'le voamaina tehirizina eo e. Ay, efa ho avy izy e. Tsy de maika fa mandalo eo ihany ahy e. De tena tsy androso ve se? Azoko avelany ereto akoho reto e, sady efa samina azo sakafo daholo ihany reto. Ataovy ny asa fa aleo andeha manaraky. Oandray eny ariko. Thank you.
Ary mazoto ny taninandro mihitsy anie setiry bary e. Isaka ny mandalo aty aminareo a de eto fonse. Ka mba maka ninjara masondro e. Ho araka androko. Hitandriko ihany fa mba milamindamina aloha zao ny asa. Satria vo avy notazana daholo ny vokatra. Sady ny tahiry betsaka de tsy mila miasa ao. Zay ny riko zay. Kia zany ko jerety inareo ny taninandro lavy etiko. Ka inona ary no ataoko eo e. Efa mipetrapetraka daholo any ny zava-drehetra sambatra kosonareoko. Efa voara-maso tsara zany ny vokatra be dehibe ao atsopotra ao. Araha maso ahoana koa? Ohatray. Rehefa ao izy de efa ao e. Rehefa mivarotra ndray zay vo maka zay ho amidiko io. Inona tsara hoe ribary? Zany. Fangatsy ny teny an'izany bri hoe mila raha maso ny vokatra tehirizina e. Mbola tsy ny teny an'izany izy. Ohatray le rehetra. Fa saika zay mihitsy any le antondiako tamin'le indray mandehary. Ay ay mo mila raha maso reo. Ohatray. Ohatra ny zavatra rehetra raha zandry a. Ay zao se mitaninandro zao zao de tokony mba avoaka ny se atapy andry eto ny vokatra tehirizina ampandositra ireo bibikely mety hihinana azy fa tsy hoe iseno ny taninandro fa nga misy bibikely ampandosiry na ny amin'ny se. Zany ve? Kizaniko. Ay ohatra zany le fanaraha maso. Eny e. De inona koa zy lenina? Ohatra ny hoe misy avadibadika zay ko ny gony a. Tsy tsaroko tsara rehefa ibri ny tena mahay e. Antanio azy aingana sao simba ny bibikely eo vokatra se vao ho diso fanantenany eo. Reraka amin'ny taninandro reto fotsiny. Ehe. Aleo tonga de iomana de hiaraka amindriko ho any mivaly anontany an'izany e. Raha reo vokatra manerana ny tranom-bokatra ireo ny simba ny bibikely aiza ny tany ely. Andao ry zilenina. Oka kely aloha. Andao angena. Mba miorononombo kely aloha, mba miorinono vela kely aloha zay. Ehe, tarabe fa andao ry zilenina. Ndray bary a. Tantara no soratan'ny soanitra novelomin'ny mpanoratra sy rila. Vonona ny vokatra voamaina ampidirinao amin'ny tranom-bokatra efa voakarakara tsara. Alahatra tsara eo ambony talatalana fa tsy atao amin'ny tany a. Dia tsy ankina mirindrina ny gony fa asiana elanelany mba hahafahana manara-maso ny vokatra sy ivezivezen'ny rivotra ka tsy hahabobongolo ireo vokatra. Dia mety hipetraka ny fanontaniana hoe rehefa tafiditra eo amin'ny tranom-bokatra voakarakara tsara ve tsy avela ao mandra-pahakazy zany le vokatra e, sa mbola misy tokony atao ihany ko? Zao a ny tanjona ny fitehirizana de ny mba hoe anana sakafo mandrakariva ny ankonana indrindra amin'ny fotoana mahamaintso ny ahatra na ihany ko amin'ny fotoana ny tsifisiana tampoka mety hizavatra manjo ny ankonana. De amin'izay fotoan'izay raha mitahiry ianao ka tsara ny tahiry de tsy andiso fanantenana ny vokatra tehirizina fa vokatra tsara trany no mivoaka ao amin'ny tranom-bokatra rehefa tonga ny fotoana tokony akana azy. Ka mba hatanteraka izay de ilaina raha maso ny vokatra tehirizina. Inavy ary no atao. Rehefa afaka volana vitsivitsy ny tehirizana azy a ireo vokatra alefa ao amin'ny tranom-bokatra de tsara indrindra raha averina tapiandro indray izy mba ampandositra sy amono ireo bibikely izay mety hihinana azy. Manarak'izay a de avadibadika ambony ambany matetika ny kitapo na gony misy ny vokatra mba tsy hananany koroka fotoana milamina hihinanana ny vosy anatodizana. Na ihany ko afangaro amin'ny lavenina na fasika ny voamaina ka tahaka izao ny fatrany raha izay izany no fidinao
ho an'ny voamaina ray kilao dia lavenina efajato grama no afangaro amin'izay ady amin'nykotroka avokoa no atao amin'izany. Ny tokony atao ihany koa dia ny fametrahana ny zavatra voajanahary eny anelanelan'ny gony eny mba hampandositra ireo bibikely mpihinana ny vokatra. Inavy ary ireo zavatra voajanahary mety atao eny: ny nimo, ny sakay, lavenina, ny voandelaka. Izay izany a no fanaraha-maso atao amin'ireo vokatra efa tehirizina ao amin'ny tranom-bokatra. Averina rehefa afaka volana vitsivitsy ny tehirizana azy ireo vokatra dia tsara raha avoaka izany dia averina tapiandro mba hampandositra sy hamony ireo bibikely. Na ihany koa avadibadika ambony ambany matetika ny kitapo na gony misy ny vokatra mba tsy hananany koroka fotoana milamina hihinanana ny vo sy hanatodizana. Azo atao ihany koa ny manafangaro ireo voamaina amin'ny lavenina na fasika edina mikoroka ihany, ka ny fatra dia voamaina ray kilao amin'ny lavenina efajato grama, ary asiana zavatra voajanahary toy ny nimo, ny sakay, lavenina, voandelaka eny anelanelan'ny gony eny mba hampandositra ireo bibikely mpihinana ny vokatra. Fahavarana kely fotsiny dia ampiatsara ny fitehirizana voamaina. Eto ary dia manentana anao izahay hitahiry mba ho fitsinjovana ny vody andromerika, dia mba tsy handiso fanantenanany ny vokatra voatahiry. Ifarany eto ary ny fiarahana atao anatin'ny fandaharana asa sy tontolo iainana zohanitra ny nanomana izany ho anao ry lahy kosany teo amin'ny lafin'ny teknika Mirary Soso Fahombiazana. WR téléphone dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. AWR manolotra hoanao feon'ny fanantenana.
manakory abytsika antrano nitsiradraky aby atory lay ny pastora tefison teofidy jambadista ro miarahabanao ary mandondombaravara koa nanikeo hitondra ny tenyandragnahary zay hozaragna amintsika amity androany toy hitondra lohahevitra momba ny fahasalamana koa manakory moatsika laha marary mijaly soa zany ny salama fe alohan'izay hivavakatsika. Tragnary gn'aboany nagnamboatra anay, nagnome fahasalamana, nagnome ny hery ho anay, mivavaky zahay nanakio, mamelany fahotanay, mamelany heloko anay, ary metezay anao mihitsy ro hagnome anay ny fahendrena, hagnome anay ny fanay masinao, ahatonga anay ho resy lahatsy gn'amin'ny teninao, ahatonga anay ho babo ny sitraponao, amin'ny agnaran'i Jesosy no angatahako izao vavaka izay. Amen. Fahasalamana zao. Dragnahary la namoro antsika tsy niforonintsika hoe harary. La namory amin'ny Genesisy toko voalohany andininy fahaenina amby roapolo sy fito amby roapolo. Genesisy toko voalohany andininy fahaenina amby roapolo sy fito amby roapolo zao volagniny toa amin'ny agnarany Jesosy. Andeha tsika hamory olo manahaka antsika araky ny endrikitsika araky ny tarehintsika. Olo manahaky ny endrikiny araky ny tarehiny. Amin'ny koritana voalohany toko fahaenina andininy faha sivy ambin'ny folo sy andininy faha roapolo. Kortana voalohany toko faha eny andininy faha sivy ambin'ny folo sy roapolo. Izao ny vakintena amin'anaran'i Jesosy. Ahoana ary moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo tempon'ny fanahy masina zay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'andriamanitra ka tsy tompon'ny tenanareo anareo fa olomboavidy anareo koa dia mankalazana andriamanitra amin'ny tenareo. Itsika ao zany lafa narary lafa nitsiky ny fahotana le nikaloha i Jesosy itsika gnainy Jesosy nagnavotra antsika gnainy Jesosy nahatonga antsika ho velondraiky ka lafa tsika zany amin'izay fotoa zay le lasa anjakan'i Jesosy lasa tempolin-dragnahary amin'ny alalan'ny fanahy masina antsika fanamasin-dragnahary amintsika ao tempolin-dragnahary tsika io de zao mivolazany mankalazany dragnahary tsika amin'ny tegnantsika zay zany mahatonga antsika tiany ho salamo safe tempoly itsika ka laha marary tsika oho tsy e zany tsy soa zay ao amin'ny kortarolotiko fahatelo andininy faha ena amy fosy fahateo amy folo tsy fantatrareo fa fa tempolin-dragnahary nareo ary ny fanahin-dragnahary no mitoetra agnatinareo ao tempolin-dragnahary tsika io ka izao ome voninahy tsy mba hay mipetraka amin'izay tsika hoe ho tempolin-dragnahary endrikin-dragnahary amitsika ary gnatenan-dragnahary tsika ny toetrin-dragnahary an'izao amitsika ao ome voninahy tsy ndragnahary amin'ny vatatsika ka ny raha sotroatsika zany ny raha hanitsika zany ny raha ataotsika zany tokony hanome voninahitry ndragnahary raha iaby zao koritary voalohany toko voalohany andinin'ny faharaika amy telopolo koa amin'izany na mihina anareo na misotro anareo ndraindray no ataonareo da voninahitry ndragnahary raha iaby zao. Mihina tsika atao voninahitry ndragnahary, misotro tsika atao voninahitry ndragnahary, ndray no raha ataotsika atao voninahitry ndragnahary amizao. Resaky fihinana misy ny atao hoe hany madio, misy ny atao hoe hanitsy madio. Akoatsin'izay ino aby koa ny raha fisotron'olo toaky azotrova ny toaky amin'ny ohabolana toko faharoapolo andininy voalohany ohabolana toko faharoapolo ny andininy voalohany zao mivaky ny tena aminaran'i Jesosy. Mpaniratsira divay ary mpitabadaba ny toaky koa izay miraikiraiky azony zany dia tsy hendry tsy raha mahendry toaky io ka na olo azony aby io le mbero le mandry tata tsy ty sasany le maty ty sasany miala amin'olo vava mahery avao ro atao safa raty safa mahery avao ro atao tsy raha mahahendry io tsy raha magnome voninahitr'ndragnahary andreo akoatsy izay lany drala avao lany amy fijaboa avao lany amy fijangajangana avao mila valin'ny olo avao mananatsy anareo njarah io aho nareo manao zao valiko le tsy tiako valiko mandeha amin'ny bara regny agny tsy tiako valiko mandeha amy fifisotroaka aleko regny agny mpamarisy tsoaka regny agny fa mivaliko le ataoko aminy atoa amiko atoa avao lameko lafa avy reky harivariva lameko galeoky ameko galeoky raha vao vera raiky avao lafa ady lasoa roro zahay laha zaho le mivolanao njarahy laha zay gn'ataonao mivolagna amy vadinao iha fa mandehana iha mampirafy mila vali hafa ataonao faharoako na fahateloko
ka miaga aleko zao valinao njaraha enteo moa to amin'ny oabolana toko fatelo ambyroapolo za nandinyny faha sivy ambyroapolo ka hatramin'ny andiny fahatelo amtebony oabolana toko fatelo ambyroapolo nandiny faha sivy ambyroapolo ka hatramin'ny andiny fahatelo amtebony zao mifakintena amindrany jesosy anisany andriso anisany andre anisany fifandirana anisany fitolokoana anisany ratra tsy ahoatsy ahoana anisany maso mivoaramena an'izay mikikitra amin'ny divay eny an'izay mandeha hanandrana divay miharoharo zavatra alikôly io e aza mijery ny divay noho ny hamena misy fanganohanao anaty glasy ary ny fikoreny mahafinaritra fa amin'ny farany hanaikitra toy ny bibilava izy ary halinina atao ny mena rano na ho ifany namany poizy zao ino eo poizy eo namaiena nisy poizy azy zao fa nitoky hany i mahafaty azy eo mahazo ty arety masaky ty aty masaky ty troy fa miparitaka mivata igny aby poison iny ataonareo sofa toaky zao zay any manindrona tomby mena rana marary aty masaky ty anahy ao akoatsy izay ny masonao asany hijery vehivavy tsetso vehivavy jesos vehivavy tsy valitegna ka lafa njara iha magnomegaleoko nahoda igny manety masonahoda igny mahanety ampela tsy valy efa iha ndeha tia avao riha ihakea zany angany avao fa ampilanao ampely laha menao galeoky ny fo ny heritsety jaty avao raha raty avao ny heritseretiny ka zao ialao areo toaky io raty io mampanaonao raha raty io i aminareo fa nino asidra fa nino asidra anareo e mbo tsisy nino asidra gn'olo mamono fo ro mino asidra zao ny baiboly tsy manao an'izao hoe ka mino asidra fe misy raha atao ho asidra misy raha asidra mamono ny vatatsika haitsika fa tsy tokony hohany zany gnasidra i raha sidra iaby reo koa tsy tokony hampilitsika vatatsika fa mono antsika io manahaka an'izay ny kafe manahaka an'izay reo zavatra feny teina manahaka an'izay reo ranonjavatra feny zava-mahadomelina isan-karazany ireo kafe io agnatin'ny zava-mahadomelina sigara mivola sigara fa ny baiboly e mivola sigara ny baiboly amin'ny joba toko faraka ambinyfolo andiny faraka ambiny folo mivolany sigara ny baiboly tsy no diso hevitsy avao rehefa tsy volagnin'ny baiboly sigara zao volagnin'ny baiboly ro lahy sigara zao joba toko faraka ambyfapolo andiny faraka ambiny folo ka hatramatelo ambiny folo bakeo tsika mipoly amindiny voalohany lehilahy fo ro mivoaka amin'ny vavany ka lalaonafo no mipariaka avy aminy ny vavoro ny voahan'ny setroka io mifoko sigara vavoro ny voahan'ny setroko tahaka ny avy any volagny mangotrakotraky amin'ny fahandroana ny fofonahiny mampirehitrarina ary lehilahyfo mivoaka amin'ny vavany de teo hoignany mivolagnany azy amindiny voalohany ino foana ny fiendrena azy tsy mahakivy vanga ny fijery azy aza olo mifotroko sigara io ny paraky nareo aaia mba meo tokosy andininy zahay amin'ny hiainagnany paraky laha volaza agnatin'ny baiboly paraky le miaigny hay ameko anao ihananyty romana toko fahatelo andiny fahatelo ambiny folo romana toko fahatelo ny andiny fahatelo ambiny folo taba efa roa zao voalazany atoy fasany misokatra ny tendany ny lelany no anaovan'ny fitaka ny poiziny menarana no ambany monony poiziny menarana poiziny vipera salamy fahafolo andiny fahafito mbola milazany zany poizy ny menarana ny filazan'ny baiboly ny paraky io ataontsika ambaniny molotsitsika ao ho maty riha laha ny sigara mandany dimy ambiny folo minitra ny tizy raiky ny paraky karaha ny cinq minitra dimy amby efapolo minitra maty ka izao ka manao n'izay zasy angao kafe zao angao sigara zao angao paraky zao angao rongony zao angao raha iaby tsy fihina amy volaza iaby reo angao aby ry zao ny kaikindragnahary aminao amitoy ny kaikindragnahary aminao amin'ny andro any toy de ivoalaza amin'ny koritana voalohany toko fahafolo andiny faraka amy telopolo koa amin'izany na mihina iha ndra misotro iha ndra ino ndra ino ataonao tao atao fonatsindragnahary aby raha iaby ry zao ndra ataotsika hoe salotsy zay maneritery atsika salotsy maneho ny fiamegnaratsika salo tsy magnome vonatry nagnahary adono agny akeha zaho tsy ia zahay angaho agny zaho salo tsy magnome vonatry nagnahary zaho angaho agny zaho iregny raha mamatopatsy mandravaravaka amitsika regny tsy raha tiandragnahary adono agny zaho keha alao agny lia zaho tsy magnome ny vonatry nagnahary regny mikaika anao e i ro tompo e jesosy ro tompo e ndragnahary ro araho meteza rihananakeo hitolika amin'ny marina ho salama soa ndragny fihinanao ndragny raha sotroanao
ndra ny raha ataonao amin'ny vatanao, ndra iny ny raha ataonao. Mba ho finahitsin-dragnahary, hivavaka ho anao tsika, hivavaka amin-dragnahary tsika. Jesosy, misy amitsanao zahay noho ny anatsy ho fanomezam-boninahitsy anao, koa amboary ny sainay manomboka androany, mba raha hanome voninahitsy anao ro hohaninay, mba fisotro manome voninahitsy anao ro hosotroenay, ary fihetsika fitafy manome voninahitsy anao ny fitafinay sy ny fianjaika anay. Mety izahinao mihitsiny hanamboatra anay, ho resy lahatsy zahay fa tena zanakao tokoa hanome voninahitsy anao, hihasy anao. Jesosy, io mitalaho aminao zahay, omeo anay ny fo, ny saina afaky milefitsy amin'ny sitraponao, ka hihasy anao ny fiaignanay, amin'ny agnaran'i Jesosy. Amen. Harena ny fahasalamako, harena ny fahasalamako. Fifaliana no iarahana aminao atao anatin'izao fandaharana arena ny fahasalamako izao. Miarahaban-drehetra dia mirary ny sosiny tsara ho anao. Vady jerijery, tantara nosoratan'i Johanitra andrenesanao an'i Rila sy Naridina. Ary mangingina tsy tahaka ny isan'andro anie sy zandry be vandroany, marary angasesa misy olana ny asa. Raha misy olana very se ny asa tsy fanirahana hita teto a. Tsy misy olana ny asa fa marary zany se. S
tsy maharary vatana fa maharary saina angamba ry Bertrand. Inona tsara hoe ry be va? Zany e. Mivazivazy ve sesa marary saina hoany e? Uhum. Aza taitra se fa tsy hoe ho lasa dala akory. Fa mba fomba fiteny ihany zany e. Aza vao tsara aloha ny tiany seho ambary, misy inona? Manahirana ihany se ny resaka an'izany kanefa azoko. Fiaina tokantranonareo no makarary saina ny se. Marina fa ny tokantrano tsy ahaka nefa mahavesatra loatra ry se ato anatiko de aleo lazaiko anysea sady se raha teo ngeno mba tena namako indrindra atao ampiasana ato e. Fa misy inonarybe va? Tena tsy haiko mihitsy ry se hoe inona ny zava-mitranga fa niova be mihitsy any Valerie e. Niova maninona? Lasa mihetsiketsika be. Mino mihitsy a fa misy lehilahy manadala angamby izy iny na mety efa miaraka amin'olo-kafa mihitsy. Tsy mino an'izany ary be fa ety vehivavy endry sy manaja tokantrano ny fahafantarako amin'ny vadiny se. Fa zao de se kosa mba disy fijery. Ka nazaha koa ra niry se mba mieritreritra tohany se zany taloha e. Fa saingy tsy zany tsony ny zava-misy ankehitriny. Miovy Valerie, olo lefa mananjanaka telo mbola mijilanjilana ihany. Fa nga tena efa tratrany se izy e, sa tombatombany zany sady mijilajilana hoana moa e. Firotoana mivadiny zay, tsy hitako zay tena fikarakarana ataony amin'iny tarehny iny afa-tsy ny hoe fanasana azy tsindraindray anga. Zao kosa lasa mahita an'izany hoe manisy konkombra ny tarehny e, hosorana nyity kremy isan-karazany ity e, sinsisa sinsisa e. Ka inona kosa maratsy an'izany e? Anga zany ihany hoe sery Bertrand a, lasa mifadifady sakafo fa hoe so manimba nyfandevonakanina ono de animba ny tarehany. Akoatra an'izay a, tsy mivoaka ny trano raha tsy mitondra elo mainty. Angamba iny elo mainty iny ny famantarany eo amin'izy le olona miaraka aminy. Imezany se fotsiny avy e. Ainy anse zany asarotam-piaro distoeranako. Asarotam-piaro distoerana hoana ry Bertrand a? Tsy zarany se ary ve vadiny se makarakara vatany e? Ka tsy fanao ny ani zany beva ahony ho anse any iny anaovany an'izany fa anontanio ane izy e. Ho anahonyy efa mba lehibe ny zanakareo de aleo izy mba hikarakara vatana. Bertrand ny vadiko koane zao de mba ampirisiako anao taka zany e. Vady tsy tiana kosa angamba ny anse. Tsy ampirisiana anao ratsy fa ampirisiana hikarakara vatana. Ny vady anyery bevaka jerijery e, mba mahafinaritra ny mahita azy mahavatra ny tenany indrindra ny tarihany. Se ve zao de tsy mahita fa metanora ny vadiny se amin'ny fikolokolon'io tavany? Eny e, fa aza sarym-piaro amin'ny tsy antony se. Raha zany eo amin'ny toerany se a, de mba miara-mikolokolon'io totavo amin'izay samy mitana ry beva. Zany tokoa ve? Ohatra ny hevitra mety zany a. Za aloha de mampirisika e. Tsy ny vehivavy ihany anie ny jerijery fa nylehilahy sy ny vehivavy ao an-tokantrano e. Mampitombo ny fifankatiavany zany ry sia andramoany e. Ohatra ny hevitra mety. Tsara indrindra ny mamerimberina amintsika fa taova toy ny taova rehetra ao amin'ny vatana ny oditava. Noho izany ilaina ny fikolokoloana sy ny fitsaboana azy raha sanatria ka misy manjoa azy io. Raha tsy aivina ireo fikarakarana tokony atao amin'ny tarehy dia zavatra tsotra azonyrehetra tanterahana izany. Sasany isan'andro ka ny fotoana hariva no tsara indrindra.
omena ny rano anamando azy amin'ny alalan'ny fampiasana concombre amin'ny tarehy ohatra ny oditava, fa tena manala hetaheta ny oditava tokoa izany hoy ny dokotera. Eo koa ny fanomezana sakafo ny oditava amin'ny alalan'ireo krema isan-karazany amin'ny singa natoraly. Ankoatran'izay dia tsara ny tsy mitaninandro be loatra. Raha tsy maintsy mandeha amin'ny ainandro be dia aleo mitondra elo, ka ny elo miloko matroka no mety amin'ny taramasoandro. Mainty ary ny tena mety mba hiadiana amin'ny fiketronana. Ho an'ireo manao makiazy dia tsara ny manala izany alohan'ny atory mba tsy ho tsentsiny ireny ny oditava, fa ho afaka iaina sy ikoriana ara-dalàna ny lalandran'ny oditava. Fa ankoatran'izay dia ilaina dia ilaina ihany koa amin'ny fikolokoloana ny oditava ny fikarakarana ny fandevonan-kanina, satria tena misy fiantraikany amin'ny oditava tokoa raha mihinana sakafo mavesatra ka tsy levona na koa hoe mitohana ny olona iray. Fampatsiahivana izay rehetra nyresahan'ny dokotera teto izany rehetra izany. Namafiso dokotera teto ihany koa fa mahasoa ny oditava ny fieritreretana zavatra tsara mandrakariva, manampy atsika ho tanora lalandava izany. Raha izay rehetra izay no enoina dia fihetsika azony rehetra tanterahana, sa tsy izany tsy handaniana volabe izay, kanefa tena manatsara ny oditava tokoa. Koa entanina isika anao fampiarana, antenaina indrindra mba hitondra soso fahasalamana ho an'ny vatana ny fanarahanao ny feon'ny fanantenana. Mbola iresaka mahakasika ny mahasoa io oditava io ihany isika. Erahana hatrany amin'ny dokotera Rasafin-jatovo Harizava Colgate. Izy moa dia mpitsabo manokana ny oditra sy ny volo ary ny ho. Tombontsoabe ho antsika ny mandray azy miaraka amin'ny namana Rila, ho dia samy manongila tsofinary. Miarabanao dokotera, inona ihany koa no azonao ampahafantarina ny mpiaino mahakasika ny oditava na ny tarehy? Olana be dabe koa amin'izao fotoana izao ny mony. Misy karazany be dabe ny mony izay miseho amin'ny oditava izy io. Eo ireo karazana mony izay ho an'ny tanora ataontsika hoe zaza mitombo. Eo koa mony vokatry ny fitsaboana amin'ny alalan'ny karazana fanafody maro samihafa. Ia, amin'izay fitsaboana ny mony izay, inona izany ny tena tokony atao dokotera? Ny fitsaboana ny mony dia tsy maintsy ampiarana amin'ny fikarakarana ny tarehy sy fanaraha-maso ny sakafo. Manantona mpitsabo ianao izany dia mahazo fanafody, nefa anampiana an'izay dia mila karakarana manokana ny tarehy misy mony, mila raha-maso tsara ny sakafo. Inona avy dokotera no antony mety mahatonga ny mony? Mety lazaina fa manaranaka ihany koa ny mony a raha miankina amin'ny tany hormona. Izany hoe misy izany karazana olona be hormona mampiteraka ny mony, indrindra ny vehivavy eto any, lehilahy vitsivitsy fa ny vehivavy ny tena lasibatra ny amin'izay. Dia mety ho avy amin'ny sakafo ihany koa ny mahatonga ny fisiny mony. Sakafo tsy ampy vitamina A ohatra. Ny vitamina A moa dia fantatrantsika voankazo, ny legioma, ny voankazo misy lokony sy ny sisa sy ny sisa. Dia tsara fantarina koa fa ny olona manao fanabeazana aizana koa dia mety isy mony, satria hormona iny hoaniny iny a dia raha tsy misy fanaraha-maso akaiky izany dia mety hiteraka amin'izay fisiny mony izay ihany koa. Dia misy fikarakarana azo atao mba tsy isy mony ve dokotera? Ny fisoroana an'ilay mony a dia ahena ny sakafo matavy, ohatra hoe charcuterie, hoan'ny mihinana henakisoa, ny chocolat, ny dobera, ny vokatra be tavim-biby a, reny tena anisany manafaingana ny fisiny mony. Rehefa mihinana an'ireny matetika dia azagaga raha misy mony. Ahena koa ny fihinanana sakafo avy amin'ny rononon'omby. Misy fikaroana natao tany amin'ny oniversiten'ny Harvard tamina tanora mpihinana andreo zavatra reo voalaza teo aloha ireo. Na dia fahasorona ary ohatra ny herin-dronono a dia mora voan'ny mony, satria ny proteina amin'ny ronono
sy ny hormona amin'ireo vokatra ireo a dia mampirongatra ny fisiny mony. Ahena ihany koa ny zava-mamy sy ny avy aminy, ny sucre sy ny sucrerie, bonbon, ny glasy sy ny sisa sy ny sisa. Tena azoroana tokoa ny mony miankina amin'ny tsirairay. Kanefa dokotera, raha efa misy mony ny olona iray dia misy zavatra na fihetsika tokony atao ve? Mila fikarakarana izany ny oditra. Tsy azo kitihana ny mony a, tsy azo kitihana mihitsy mony, tsy azo vakiana. Ny fahaizana mifidy makiazy ihany koa dia fanalavirana ny mony. Tsy hoe rehefa makiazy malaza na lafo vidy na ampiasainy rehetrarehetra dia mampiasa n'iny koa anao, satria voalaza tarelo fa manentsina masokoditra iny, karaha voatsentsina masokoditra dia miangona ambany masokoditra lay tavy na le menaka tokony avoaka masokoditra, ka rehefa tampina makiazy iny dia lasa mivoaka ho mony. Ia, amin'izay resaka makiazy izay, tsy dia mampaninona loatra ve izany dokotera ny manosotra zavatra amin'ny tarehy misy mony? Tsy tsara izany ny manosotra zavatra amin'ny tarehy, indrindra rehefa mahatsapa anao fa manomboka misy mony. Rehefa mampiasa makiazy a, dia azadino ny manala an'ilay makiazy amin'ny alina. Ny fampiasana ny produit atao hoe non gras izany raha azo atao a, dia tsy mampiasa produit mihitsy. Fa raha tsy maintsy hoe mampiasa produit raha zatra raha an'izay, dia ny produit non gras no atao. Ia, dia antenaina fa mazava tsara ny mpiaino a, indrindra ny vehivavy izany fanazavan'ny dokotera izany. Amaraparana ny resadresaka amin'ity androany ity isika dokotera, inona avy re izany a ny fikarakarana tokony atao amin'ny tarehy izay misy mony? Ho an'olona misy mony a, dia mila manasa tarehy moramora, izany hoe tsy pendena amin'ny tanana mafy mihitsy, tsy kosena, indroa na intelo isan'andro no manasa tarehy. Ary amin'ny savony rehefa amin'ny hariva, ny savony pH neutre ozy izy ny manam-pahaizana na ny savony tsy be asidra. Tsika eto Madagasikara manan-karena ny savony nosy anisan'ny pH neutre. Kobanina tsara amin'ny rano mangatsiaka na rano matimaty. Ahena raha fihinanana zavatra matavy, sakafo avy amin'ny rononon'omby ary ny vokatra avy amin'ny siramamy. Ny oditry ny tarehy dia afantarana ny zavatra nohanina. Zavatra hohaninao roa telo andro fanesisesy miverimberina dia avoaka ny oditry ny tarehy. Ny olona mpihinana ireo voalaza eo ambony ireo dia mora voan'ny mony. Fanohitra amin'izany ny mpihinana voanjavatra na ny céréale complet, salady maitso dia voaro amin'ny mony. Mbola fanohizana ny amin'ny fikarakarana ny tarehy. Amafisiko eto amin'ilay fanorana tarehy a, ny tombontsoa azontsika amin'ny fanorana tarehy a, mahazo aina ny nofotava, mamerina milaon'ny firafitry ny tarehy a, mampiditra amin'ny oditava ny crème na ny menaka ampiasaina. Atao amin'ny lohan-dratsana izy a, dia araka ny voalaza teo fa ny maso sy ny molotra orina mihodikodina, ny takolaka orina midina sy miakatra, ny andrina orina akavia miakavanana na akavanana miakavia. Ny gomazy a, le fikosehana tarehy zany dia midika ho fanesorana ny tsikoko na ny sela maty mba hahafahan'ny masokoditra misokatra zany dia manalavitra ny mony. Raha mahatsiaro hoe vizaka indrindra ny tarehy dia tsara ny mampiasa concombre tracena atao manify kely apetaka amin'ny tarehy dia mitsotra eo ambony fandriana makaina anatin'ny atsasakadiny sady manala ketrona ihany koa. Azontsika ampiasaina koa ny tapotsina atody afangaro amin'ny citron, hosorana amin'ny tarehy dia asiana mouchoira jeté dia avela ho maina eo dia ongotana ilay mouchoira jeté, sady manao solona gomazy na manala tsikoko iny no manala kentrona ihany koa. Mankasitraka indrindra dokotera. Zy malagasy kolokoloisy karakaro ny oditry ny tava. Fataova tahaka ny taova rehetra no foronin'ilay bahary izy io dia ho salama ny tarehy sady ho tanora lalandava. Tsisy madilana ho tetenana intsony ny fanazavan'ny dokotera teo fa anjarantsika ny mampiatra izany
asoa ny fahasalaman'ny tarentsika. Isaorana indrindra dokotera Rasafin-jatovo Harzava Colgate nampahafantatra antsika malagasy tsy fakivolo izay asoa ny oditava. Andriamanitra ny ampitombo hatrany ny fitahiana ho azy sy ny ankonany. Isaorana ihany koa enina ho mpiaino manaraka ny fandaharana. Manantenanao anao fampiarana mba hasoanao. Dia hitahiry antsika ho amin'ny fahasalamana mandrakarivany ilay raintsika any an-danitra. Indro vavaka iray no atolotra ho andro tsy salama. Jesosy, anoany dia maro ireo manaitaina vokatry ny aretina. Ny fikasihanao anie anasitrana azy ireny. Amen. Zohanitra Srilano ny farimbona nahatotosany fandaharana reny amin'ny fahasalamako mankasitraka ny mpiaino rehetra. Ry malala, mangataka mba ho ambinina sy ho salama amin'ny zavatra rehetra ny ianao tahaka izay anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Radio feo ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Fifaliana ho an'ny mpiara-mianatra ny tenin'Andriamanitra aminao, Elion Andriamitantsoa, ny miarabanao sy manasanao mba haharitra fotoana vitsimonja ahafahana miaraka manovy tombontsoa avy amin'izany fiara-mianatra ny tenin'Andriamanitra izany. Mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo. Izay ny lohateny lesintsika amin'ny dianio ity, mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo. Teolosika dia nianatra fa tsy mijaly eo ampasana ary tsy mbola any an-danitra koa ireo avantsika efa nodimandry tao amin'i Kristy. Matory tsy malala na inona na inona, tsy afaka manao na inona na inona, fa miandry fotsiny ny hamoazany tompontsika azy avy eo ampasana izy ireny amin'ny fotoana hiavian'iray eny amin'ny ranolanitra. Ary izany ny fampiononana lehibe sy azo antoka indrindra ho antsika manana havana nodimandry tao amin'ny tompo. Anio dia manentana antsika indray ny tenin'Andriamanitra mba hifaly mandrakariva ao amin'ny tompontsika. Dia misy ny mametraka fanontaniana hoe mbola azo atao ve izany amin'izao andro feno olana sy fahoriana izao? Mifaly tsy amboamboarina, tsy misy fiatsarambelatsihy fa tena faly. Matoa ny teny an'izany ny tenin'Andriamanitra dia azo atao izany. Ny fomba isehoany izany manahoana? Ahoana ny fomba hatonga an'izany ho zava-misy eo amin'ny fiainantsika? Ny hoe mifaly anie tsy voatery hoe mikakakaka, miome, fa fiadanam-po anaty ny fananana fahatokiana an'ilay Andriamanitra izay mitantana ny fiainana, izany ny tena tsy ambaratelo ny fifaliana maharitra. Amin'izao fandrosoana ara-teknôlôjia izao dia lasa azo atao ny mahita torolalana amin'ny atsipiriany makany amin'ny toerana rehetra tianao aleha amin'ny alalan'ny fanarahana saritany efa vita amin'ny atsipiriany ao anatin'ny telefonina izay hahafahana manao an'izany. Raha mifandray amin'ny internet ilay telefonina dia misy ilay antsoina hoe Google Map ao anatiny, izany hoe saritany ao anatin'ny internet izy io fa afaka jerena amin'ny telefonina. Mba hahafahanao matakatra izay tianambara dia izao, indray nandeha dia nisy fianarana natoko tany Afrika Atsimo, tany Cape Town, nandritra ny enina volana teo eo. Nisy malagasy namana nipetraka tany izay naka mba hipetraka ny aminy isaky ny farany herinandro
de manatitra andray zareo av eo a isaky ny alahady mankany amin'ny oniversité. Midadasika be Cape Town, midadasika lavitra no Antananarivo renivohitra. Indray zoma dia nisy fianarana fampiarana nataonay mpiara-mianatra tany amin'ny toerana tsy mbola fantatr'ilay namana paka isaky ny farany herinandro. Zara teo koa tsy mahalala n'ilay toerana fa ny mpampianatra no nitarikanay tany. Ny akamaroan'ireo mpianatra ireo moa dia mody any oniversité taorianan'izay fianarana fampiarana izay. Rehefa nanontaniako ilay namako paka hoe hitany se ve ny toerana ianaranay satria aka andray se rahariva, dia hoy izy hoe tsy haiko sady tsy mbola naleko izany toerana izany, fa tsy misy olana hoy izy omeo ah fotsiny ny adresy mazava misy an'ilay toerana, fa tsy maintsy tonga any a satria misy fitaovana mpanoro lalana amin'ny atsipiriany ato anaty fiarako antsinao hoe GPS. Soratany fotsiny eo amin'io fitaovana io ilay adresy, dia io fitaovana io no manoro ny lalana makany amin'ilay toerana misy a amin'ny atsipiriany. Tsy mila miasa saina mihitsy ilay namako mitondra n'ilay fiarana kely aza. Dia tahaka n'izany ny tian'Andriamanitra ho fiainantsika. Raha manaraka fotsiny nitory lalana omeny isika eto amin'ity tany izay feno olana sy fahoriana ity, na dia tsy maintsy miatrika olana aza ny dianana fito ny tsaina. Izany no atonga antsika handeha tsy anana ia na dia feno loza aza ty tany misy antsika ity. Ambaran'ny apôstôly Paoly amintsika ny fomba hananana fitsaharana sy fiadanana tena izy, na dia eto amin'ity tontolo feno fahoriana sy tebiteby ity aza. Zao no soratany eo amin'ny Filipiana toko faefatra andiny faefatra ka hatramin'ny fahenina. Filipiana toko faefatra andiny faefatra ka hatramin'ny fahenina. Mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izaho indray, mifalia mandrakariva ho izy a, fa tsy hoe indraindray. Ahoana ny hatanteraka an'izany? Toizantsika mivaky teny, aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo fomba iray hahafahana mahita fifaliana izany. Efa mbi akaiky ny tompo hoy izy manohy ny teniny. Andiny fahenina, aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba mi fisaorana no entinareo manambara ny fangatahnareo amin'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Tsy ambaratelo faharoa, aza mana na inona na inona. Hoy izy hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo. Tsy pio tsara le hoe ao amin'ny tompo. Tsy ny fitsapahana na ny faharatsiana miseho no hahafaly, fa ny fahafahana miatrika an'izany ao amin'ny tompo. Na inona na inona toejavatra sy fisedrana trehntsika kehitriny, raha mitoetra ao amin'andriamanitra isika, ao amin'ny fahatsarany sy ny fitiavany ary ao amin'ny sorona nataony ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana, dia afaka mifaly ao aminy ary ahita fiadanana ny fotsika. Tsy misy toejavatra milamina tonga antsika anana fitsarana raha ny eto amin'ity tany ity arabaka teny. Na i Paoly aza dia nisy fotoana mba nampitebiteby azy. Samy hafa ny hoe mitebiteby sy ny hoe mikirotan-tsaina sy verihevitra tanteraka. Andehany ho jerentsika ny fijoroano vavolombelona nataony apôstôly Paoly eo amin'ny Korintianina faharoa toko faefatra ka ny andiny fahavaloka hatramin'ny fahafolo hoe Korintianina faharoa toko faefatra andiny fahavaloka hatramin'ny fahafolo. Fa manana izao rakitra izao amin'ny volany tany izahay mba ho an'Andriamanitra ny alehibe ny hery fa tsy ho avy aminay. Voageja manodidina izahay nefa tsy tery, verihevitra nefa tsy mamoy fo, enjena nefa tsy nafoy, potraka nefa tsy maty. Mitondra ny fahafatesan'i Jesosy mandrakariva ao amin'ny teny izahay mba aseho eo amin'ny tenanay koa ny fiainan'i Jesosy. Fantatsika fa mifehny toejavatra rehetra mandrakariva Andriamanitra amin'ny fomba tsy tratra ny saintsika mihitsy. Alay voatsaina anie zany hoe fitahiana no nampanantenain'Andriamanitra ny Josefa, kanefa ny fiendohany izany dia ny fandatsahany rahalahiny azy tany anaty lavaka, dia namidy ho andevo rehefa avy eo, dia rehefa nijoro tamin'ny fahamarinana teo anatrehny vadiny Potifara dia nampidirina lalina tany amponja indray, kanefa ny amponja no nampiakaran'Andriamanitra azy ho filohan'ny egiptiana rehetra manarakaraka ny farao. Tsy tratry ny saina ny fomba fitondran'Andriamanitra. Na inona inona miseho dia tena amboariny
arabaka teny hiara hiasa asoa zay ti azy. Aza manana inona na inona, manampy antsika izy hanana fomba fijery ny toejavatra tsy maintsy atrentsika amin'ny toetsaina endry sy feno fatokiana azy. Tsy hoela raha teo izy dia hamonjy antsika, hitondrantsika handeha ody any an-danitra. Rehefa nanentana antsika ny apôstoly Paoly hoe mifali mandrakariva, dia nampiny hoe efa mbi akaiky ny tompo. Ho avy tsy hoela Jesosy, ary izy tenany mihitsy no nyteny eo amin'ny Lioka toko faraika amin'ny roapolo andininy fahenina amin'ny roapolo. Jesosy no nyteny ity teny ity, Lioka toko faraika amin'ny roapolo andininy fahenina amin'ny roapolo, fa rehefa miseho rehefa hamantarana miteraka olana izay mahatonga ny olona maro harary fo, dia izao nolazainy eo amin'ny andininy fahavalo amin'ny roapolo amin'ny Lioka toko faraika amin'ny roapolo. Raha vao mindoza ny zavatra izany dia miandrandra ka sandrato ny lohanareo fa manakaiky ny fanavotana anareo. Izay ny hevitry ny hoe mifali mandrakariva. Ary sanatria tsy maintsy andalo fahafatesana, dia izao ny tsarofy. Raha vao mikipy io masontsika io, raha sanatria mandalo fahafatesana ka mandry eo amin'ny toromasom-pahafatesana isika, dia ny fiverenan'i Kristy no zavatra hitantsika aorinan'izay. Tena segondra vitsy fotsiny no manelanelana an'izany. Ka ny velona ny malahelo rehefa misaraka amin'ny olona maty, fa ny maty tsy mahalala ninininina. Ary indrindra raha olona ny fanantenana izy nanana fiavanana tsara tamin'i Kristy sy talohan'ny fahafatesany, dia tena nodimandry ao amin'i Kristy tokoa izy. Feno zava-manahirana ny fiainana, feno fitsapana sy tolona, ary tsy misy hafamiala amin'izany isika. Amboarin'Andriamanitra nefa ireny antitra anterina ihany mba hamolavolana ny toetrantsika, ary hiara hiasa asoa tokoa ho amin'izay tena hahasoa antsika mihoatra lavitra noho izay nieritreretintsika. Azo antoka fa tsy hafa niala tamin'izany koa ny apôstôly Paoly raha vakintsika ny Korotianina faharoa toko faraika ambin'ny folo, eo amin'ny andininy fahatelo amin'ny roapolo. Korotianina faharoa toko faraika ambin'ny folo, manomboka ny andininy fahatelo amin'ny roapolo. Mpanompon'i Kristy va izy? Mihoatra noho izy amin'ny fisasarana manan-tombo, amin'ny trano maizina matetika, amin'ny kapoka be, amin'ny fahafatesana matetika. Indimy aho ny kapohiny Jiosy, inefapolo latsakiray avy. Intelo ny kapohina tamin'ny azo indray maka ny toram-bato, intelo ny vaky sambo, indray andro sy indray alina no nitoetra teo amin'ny lalina. Nandeha matetika saika nahita loza tamin'ny ony, saika nahita loza tamin'ny jiolahy, saika nahita loza tamin'ny tompon'ny tany namako, saika nahita loza tamin'ny jentilisa, saika nahita loza tao amin'ny tanàna, saika nahita loza tany anefitra, saika nahita loza tany amin'ny ranomasina, saika nahita loza tamin'ny rahalahy sandoka, tamin'ny fisasarana sy ny fikelezanaina, tamin'ny tsy fahitatory matetika sy ny maro hafa izay azontsika vakina hatramin'ny farany. Tia ny asongadina amintsika nefa fa na dia eo aza ny zava-tsarotra tsy maintsy atrehana avelan'Andriamanitra ho atrehana, dia azontsika ataony mifaly amin'izay nomena antsika ao amin'i Kristy, ary azontsika atao ny ahita fiadanam-po amin'ny fananana fahatokiana, fa ny zavatra rehetra tokoa dia ataon'Andriamanitra miara-miasa soana. Ny tompony eo ombantsika ho mpiandrasana ny fiaviany, ary ampitombo ny fahatokintsika azy. Ny tsiambaratelo aza manaiky misaraka mihitsy. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharanyny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.